Mbola onatan zay pejy mbo vao manasongadina ny finoana izay ihany koa no anasantsika vahiny ary amin'ity takariva ity andriamatolo Laurent Jean-Jacques komitin'ny jobilin'ny fisotrondronono ny mpitandrina eo anivon'ny FGKM haziona fanantenana Ambatobe dia miarabanao tompoko tonga soa amin'ity takariva ity. Ia, miarabanao Ralanjaka dia miarabany mpiaino sy ny mpijery MTV rehetra isika amin'izao ariva izao. Matoa moa zany komitin'ny jobilin'ny fisotrondronono ny mpitandrina zany mazava ho azy dia hisotrondronono ny mpitandrina atao ihany koa efa navita be ny mpitandrina teo anivon'ny fiangonana. Amin'ny ankapobeny moa zany naharitra firina teo ny mpitandrina teo anivon'izay FGKM haziona fanantenana Ambatobe izay no mitandrina teo anivon'ny fiangonana sy amin'ny ankapobeny hoe mitandremany mihitsy zany. Ia, fanofanan'ny fitiavan'i Kristy no maneranay, izay ny teny fanevan'ny tanina zafiroko Tilibera zay tao amin'ny korotianina toko fadimy dimy efatra ambin'ny folo nandritra ny fotoana fa raiky ambin'ny folo taona izy no nitandrina teo amin'ny fiangonana haziona fanantenana Ambatobe fa teo amin'ny sahany FGKM kosa izy dia naharitra teo amin'ny enina amby roapolo taona izay fiangonana telo no nisahany tamin'izany anatra izay telo enina amby roapolo taona izay FGKM firavahana fitiavana sy rangaina fiobiana dia FGKM haziona fanantenana Ambatobe dia eto amin'ny haziona fanantenana Ambatobe taminay izany izy a anao mamarana ny taom-piasany. Inona fa dia tsy tazaposiny ihany koa ny mpindry fa ao anatin'izay hoe tsika fa tsy hofandrano ihany ve filazan'izany satria dia ho atao veloma mpitandrina izany satria andeha hisotronono. Inona fa misy ny hetsika izay karakarainareo natokana indrindra ho fisaorana ho fankasitrahana ny ray aman-dreny am-panahy, inona ireo hetsika ireo? Tena misy dia misy tokoa ny hetsika Ralanjaka satria raha ny zava-bita atao fotsiny a trano fiangonana vaovao a ny fanaka vaovao ny dablio sy ny pilipitra ary ny karo mazava ho azy moa zany a nyrihana vaovao a ny dispensera samaritana indrindraindrindra ary tsy mikely indrindra fa ilay nananganana nreto sampana safifa ny selka dia ny vokovoko manga fa ny sampatisy ny vefelona moa zany a efa atao fa nangatsika dia navozana ka mendrika tokoa raha misy ny hetsika ho fankasitrahana aminy a dia nisy ny nanaovana ny hetsika vilanytany a ny karamanga ary ny valompiainga ireo zany no entina nanaovana fihetsiketsehana izahavana ny vola entina mba hanaovana fankasitrahana zany tana zany fa navita be tokoa teo amin'ny siona fanantanana Ambatobe ary mbola nisy ihany koa raha ny dispensera zay tena anisan'ny zavatra anankiray na pitsipo nataony mpitandrina zavatra koa Tsilibera teo amin'ny fanetsiketsehana ny mpiara-manompo a amin'izany fandresen-dahatra mpino izany ary ny tsinkely indrindra dia ny asa mpifoazana izay nataony a teny amin'ny faritra izay naresy lahatra ny olona maro dia maro tokoa mba hiverina bebaka ao amin'ny jesosy kristy tompo. Araka ny fantatra moa dia amin'ny farany taona mihitsy zany hoe amin'ny firaika amin'ireo telopolo ny volana desambra ho avy izao no ifarana ataontsika hoe amin'ny fomba ofisialy ny fitaom-piasan'ny mpitandrina eo anivon'ny fiangonana. Mialohan'izay, inona ny mety hoe hetsika karakaraina inona maromarona fa misy ny fanompom-pivavahana samihafa izay tanterana? Misaotranao Ralanjaka. Marina tokoa izany, misy fandaharam-potoana izay tsy maintsy karakaraina satria rahapitso fotsiny azy zao dia efa mitomboka izany a amin'io alahady rahapitso fa teny amin'ny roapolo desambra mihitra amin'ny sivy ora ny fiangonana dia io zany ny fotoana andraisan'ny pastera Razafindrako Tsilibera farany ireo katekomena izay misy eo amin'ny dimampolo latsaka kely eo a ka amin'io any ny fotoana izay iombonany rehetra ankalazana sy ravoravona amin'izany andro-pasoavana izany dia ny fasivy amin'ny roapolo desambra mitomboka amin'ny sivy ora sasany sabotsy io andro izay rahana amin'ny sondam-paritany fiarahana mivavaka goavana be satria ny sondam-paritany a no tongeny a dia misy a ny fiaraha-misakafo anatin'izay dia nalahady 30 desambra izay tena fotoana farany indrindra ahafahany mpitandrina zavatrako Tsilibera manateraka ny asa izay andrahany tompo azy a dia miditra amin'ny sivy ora maraina ny fiangonana ny sarababe bahoaka ny mpino rehetra dia asaina iara-misakafo amin'ny fotoana io a ka dia samia mitondra ny fitaovam-pihinana sika ny sotro sy ny vilia ny vera sy ny vary a fa ny laoka dia tohana maimaim-poana izay ngamba no azo ambara amin'ny fandaharam-potoana dia atreo angamba aloha.
Inona fa dia asaina mavitrika ny mpino eo anivon'ny fiangonana ireo ampelezana ihany koa tsy latsa-danja ao anatin'izay fa dia tena fa dia mazava ihany koa ny fanazavana ny entin'andriamatoa Laurent Jean-Jacques misy ny teny fanentanana omentsika ny mpindro eo anivon'ny hevitrika M dia tsaratsara ihany koa mitondra teny fanentanana ho andreo tantsika hoe ampelezana ny dita karivity marina tokoa izany Ralanjaka teny fampahirezana ten'andriamanitra no omeko a heribireo ao toko fahina andiny fahafolo a fa andriamanitra tsy mba tsy marina hanadino ny asanareo sy ny fitiavana izay nataonareo a nasehonareo hovoninahitr'andriamanitra ny hovoninahitry ny anarany izay ny teny izay fampahirezana homena antsika rehetra indrindrindra ho an'ny mpitandrina zavinakoto gilbert sy ny ankonany manentana asika satria mbola misy moa ny karamanga sy ny volanytany a ary ny hetsika voalohanga zay mbola ny ampilatana antsika any a fa mbola misy kely ezaka kely tsy maintsy ataontsika mba hafeno tanteraka izay zavatra kazaintsika ho fankasitrahana indray mandeha mitandrina izay a koa dia manentana antsika rehetra natanteraka izay zay angamba no azoko ambara fa dia misaotra ny Ralanjaka ary dia mirary a ny krismas sambatra sy ny taombavao sambatra ho antsika rehetra mpanaraka ny mateve sy ny vahoaka n'andriamanitra rehetra eto Madagasikara ny natrany andafiny indrika ary a dia ny fahazavan-tompo a ho amintsika rehetra dia izay fanentanana mafonja izay ihany koa no ametrahantsika veloma ho an'andriamatoa Laurent Jean-Jacques nanaiky nasain'ny fampahalalam-bahoa tamin'ny detakrahity